Miarahaba antsika rehetra rehetra indray zany amin'ity vidéo iray manaraka ity. Fa torohevitra omeko any monsieur le président zany ny ahy zany zao ny imasoko eto. Avec tout le respect que je vous dois, monsieur le président colonel Michael, misy olona, andian'olona manao infiltration manakaiky ao. To de mahitsy be ndraiky za tsy mahay mihatsara velatsihy. Reo membre ny Assidu Mada reo. Reo de olona nanakaiky any Lalatiana. Lalatiana iny ny anany Free FM iny, ny le wawawawa be iny. Ny antom-pisiandreo de to de ataoko mahitsy le resaka. Zareo manko a mitady assurance. Vao une fois tafiditra anatin'io gouvernement io zareo, de poison be ho an'ny fitondrana eo. Mahitsy be zany teniko zany, poison be ho an'ny fitondrana. Menarana ireo. Za tsy mahay mihatsara velatsihy a. Veriko iny zay. Tsisy reny olona rehetrarehetra le hitanareo rehetrarehetra eny a, mariny le zavatra partagen'olona momba ny Assidu Mada reny. Page vao novaina ny anarany. Reo nge tamin'ny taloha reny le mpisolelaka am'le mizarazara mizara misy an'le fizarana t-shirt orange reny, le nanaratsy tsara io mouvement io. Inona ny fanaratsiana tsy nataon'ireny teto kay? Fomba maneho hevitra kely ny tena reny le anisan'le nanao le hoe manao menace le gagazo a. Le bandy anankiray iny, le miaraka le misary miarakaraka amin'ny Alicia iny. Iny tonga de mahitsy ny teniko. Mbola averiko ihany ty sao de misy hanao menace manko hoe gaga. Za tsy matahotra. Averiko na zay. Elah sy fivarotany la cité universitaire ty Ankatso. Mbola hivoaka zay dossier zay. Za tsy matahotra aho a, averiko zay teniko zay. Be dia be ny fitarainana azoko taty mankaty amiko aty. Ilaisany menace olona isaky ny anina, isaky miteny ny olona. Ataovy aty aminahy menace laisany ary, ataoko an'izany. Hein, manarak'izay. Ty resaka assemblée des jeunes ty. Fidio ny olona zay ho atao ao, fidifidio. Fa tsy olona rehetrarehetra te hijapy sy olona rehetrarehetra tarondro sy tanalahy daholo ny zavatra. Mba mijerijery ho anahy manko a, za zany tsy de tsy tia place eo zany a, tsy tia an'izany. Ary teneniko anareo, nigadra mihitsy aho a tamin'ny fiadiana ny ho an'ny vahoaka sy ho an'ny tanindrazako. Niteny foana aho teto de nogadraina. Efa mivoaka io, mbola miteny ahako mba hahatsara an'ity firenentsika ity. Ary za tsy hitsahatry ny teny. Zay averiko na zay. Za tsy maintsy miteny aho raha vao mbola misy zavatra hitako amingapinga anao. Ka io zao fa hitako hoe manakaikaiky miezaka mi-se rapprocher an'ny président i colonel Michael ireo serpentard reo. De misy an'ireto olona efa moromorona zalahy reto bandin'ny TMH reto koa. Misy mi-s'infiltre an'le mody manao hoe miaramila ho engagena maninona maninona 2 ans iny. Misy bandy gros bras ny TMH anatin'ireny olona ireny. Mila, tiako tenenina, mila mitandrina be tsika amin'ny zavatra rehetra, zay décision rehetra ho raisina. Ity tsy resaka, tsisy resaka hoe zazakely zany tsony. Fiainam-pirenena le resaka eto fa tsy kilalao. Ary ny olona zay rehetra zay ame conseil anao ao, Andriamatoa Filoha, fakafakao tsara. Averiko ihany, zahay zao a victime, mahafantatra tsara hoe iza ny ratsy, iza ny tsara, iza ny ilaina, iza ny tsy ilaina. Zay le izy. Mahita andiandian'olona hita hoe aty hoe namokatra le tolona, mamokatra le tolona de iny de tongatonga ho azy any daholo le olona. Fa nga sao de averinareo fa vendrana ary reo olona rehetrarehetra reo. Vendrana fieritreretanareo andreo. Tampotampoka eo zany de ry député ny TGV vao même pas une semaine vava inona tsy nataonareo teto zay. Vava anie zany e. Ko androany hoe mifona, mifona inona? Toetra ratsinareo fa fantatray. Mifona, vo nangataka fifampiresahana sy fifanakalozan-kevitra. Taty amin'ny fanoherana. Inona no nataonareo? Inona ny valin-teninareo? Fanesoana ange nataonareo, naneso ange nareo. Ka androany, rehefa hoe natao perquisition ny tranon'i Augustin Andriamananoro sy le sasany reo, de matahotra daholo satria misy dossier ratsy nareo reo. Feno dossier maloto nareo reo. De matahotra andehanan'izay enquête zay, ary tsy maintsy andeha ny enquête na tianareo na tsy tianareo. Zay de efa amboariko, tena mahitsy za. Za tsy matahotra anareo. Zay, ny anahy ny tahotra koa averiko ihany, ny tahotrako efa naleviko any Antanimora. Zay le izy. Ny enquête momba anareo rehetrarehetra reny, tsy maintsy mbola andeha daholo. Fa tsy hoe mody mifonafona eo nefa ny toetra ratsinareo. Fanta tsy voandroany aho zay no nahafantatra anareo ô. Zay le izy. Androany de mody sady mody mifona, mody manao mampalahelo niny. Ha, tsy venareo fa casting ny Avoko Production ry izy ty. Ka hoe elo hitanao tsika ny mody manao mampalahelo satria ohatrohatry hoe ah. Averiko ihany. Izahay manana hery matanjaka be, tsy iza izany fa ilay Andriamanitra anay ao. Andriamanitra tsy hamela anay ho rery zany. Zay le izy, aoka fantatrareo zay. Ny ratsy izay nataonareo ireny, fongaran'ny fahasoavana daholo. Zay le izy. Ary teneniko anareo fa ny anahy, ny hery ato anatiko ato amin'izao tsika miteny zao io, tsapako. Ary za tsy manana tahotra zany tsony mihitsy aho, na kely ary, na kely ohatran'iny aho, tsy matahotra an'izany, tsy manana tahotra zany aho. Zay le izy. Inona no tsy natao anahy teto? Fa jereo hoe le olona nanao ratsy anahy, nitsoaka daholo anie, nitsoaka daholo. Zay fa bisous daholo de samy ho tahian'Andriamanitra daholo a, de samia mivavaka tsara. Aza adino mihitsiny, aza adino ny mivavaka, mivavaka, mivavaka. Mankasitraka.